Maro ireo fokontany ao anatin'ny boriboritany fahatelo no mitaraina amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana misy eny amin'ny faritra misy azy ireo. Anisan'ny mahatonga izay tsy fandriam-pahalemana izay ny tsy fampian'ny hazavana eny amin'ny toerana maro rehefa alina ny andro ka manamora ny fanatanterahan'ireo mpanao ratsy ny asa ratsiny. Nitondra vahaolana amin'izany ny solombavam-bahoaka ao amin'ny distrikan'ny Tana fahatelo, fanadiadiana Jemima Radanilina. Sinto mahery, fanendahana, matetika ireny no re, eny anivon'ireo elakelan-trano maro samihafa fa ireny, indrindra rehefa manomboka maizina ny andro. Isan'ny manome vahana ireo mpanao asa ratsy manko ny tsy fisian'ny fanazavana, eny anivon'ireny elakelan-trano ireny, ka manamora ny fanaovan'izy ireo ny asa ratsiny. Nitondra vahaolana ho an'ny fokontany ao anatin'ny boriboritany fahatelo, ny solombavam-bahoaka an'Antananarivo fahatelo. Ka nanolotra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro misa 700 ho an'ireo fokontany tena hitana izany tranga izany. Ity izany dia ao anatin'ny cadran'ny CLD, comité local de développement, izay menin'ny fanjakana natokana ho an'ny fifandrosoan'ny fotony ho an'ny solombavam-bahoaka. Tafiditra ao anatin'ny CLD 2019 izy ity dia ny manaram-pahamehana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny distrika misy anay dia nanolotra an'ireto olona mpadersonnel ireto zany ako ihany koa anatin'izay cadran'ny CLD 2019 zay dia misy ny fanamboarana ny tranopokontany, izany hoe fanamafisana ny hidi ny varavarankely ovaina daholo ny varavarankely sy ny varavaranireo tranopokontany zany satria araka ny fantatsika hoe misy taratasy fanjakana misy ihany koa ireo solosaina izay tamin'ny cadran'ny CLD 2018 zay no namatsiana ny 34 fokontany ihany koa zany izay ao anatin'ny fokontany dia ao anatin'izay fanamafisana ny fandriam-pahalemana izay zany. Isan'ny fokontany nahazo sy nisitraka ity lampadaire solaire ity ny tanànany Akorondrano Antsinanana mampihena ny tsy fandriam-pahalemana ireto jiro ireto raha ny fanazavany ny chef fokontany. Ny fokontany Akorondrano Antsinanana manokana aloha dia anisan'ny nahazo tombontsoa satria olombelona manazava ny lalan-kely ao anatin'ny tanàna. Faharoa manaraka izay mba misy ny mampihena ny asam-panendanana ny elakelan-trano ity. Tany andraiketako aloha amin'izao efa manomboka manatra sikelikely za mahita mety mivoatra ny fiatenan'ny koronavirisa fahitako satria manongatra manomboka mivoatra zany dia tsy fanitarana. Fokontany 50 ao anatin'ny fokontany misa 430 mandrafitra ny boriboritany fahatelo no misitraka ireto jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ireto.